Inona izao mamono afo izao e? Inona izao mamono afo izao ry compte fake a? Aza mamomono afo, aza mamomono afo a! Aza pathétique aho amin'ny fiainana fa tsy mamono afo tsy. Bonsoir daholo, bonsoir daholo tsika amin'izao harivariva izao. Somary eradreraka ny asa fa tsy maintsy atao ny live ahafantaran'ny vahoaka malagasy fa be dia be ny zavatra tsy mety ataon'ireo mpitondra ireo ao Madagasikara. Voalohany indrindra aloha ny Bonsoir Patrick. Aza mifanendrikendrika kely aloha an, fa za mi-pub an'le vidéo fotsiny an, fa za aza anaovanaovana polémique ato anatin'ity Facebook ity fa tsy miaraka amin'iza amin'iza izao vehivavy izao. Décision-ko irery io, téléphone-ko irery io, tanako irery io, dia miampy ny followers-ko manaraka anah ato manome ny information. Fa za aza endrikendrehana. Zay ihany aloha. Rehefa mitady an'izany lohana tahiana zany an, dia ohatran'izao ny fandehany. Rehefa mahita zavatra tsy nety. Raha ohatra indray ilay izy ka hoe tsy nitolona aho, dia tsy nampaninona anah nipetraka tato an-tranoko aho, tsy nitabataba tato. Azonareo ny fandehan'ilay izy? Fa za mihitsy ilay nitolona fahafahana tsy mila mafia. Tsy mila corruption, tsy mila abus de pouvoir et c'est pour cela que je suis là. Fa tsy hoe mamoaka vidéo Tahina dia alefa ny sary, asiana sarin'i Tahina miaraka amin-dRakototrabe à gauche à droite. Inona no mampitsambomboatra anareo ao? Fa tsy fantatrareo ve fa i Fanirisoa Ernaivo anie ka niteny tamiko fa tsika front ray. Za dia indry dia Cynthia. Aleo za hiteny mafy be. Mbola ato izay message izay. Ataovy tonga any. Front ray izany an. Même objectif, même but. Tsy misy mivily. Même ligne. Dia inona androany mamoaka vidéo dia lazaina fa miaraka amin'i Rakoto sy Rabe. Aza manao an'izany fa za ty. Raha ohatra hoa za tsy niaraka an'iny nandehandeha taty a République a Bastille isaky ny manifestation de marina le zavatra. Efa prouver-ko amin'ny sary. Fa le fait za mitabataba ato mahazo information be dia be aho ary ny information omeko anareo a reny confirmer-ny reny. Hitanareo ny tsy maha-mampisaina anazy? Ao ambanin'le ao ambanin'le Alefaso ny cœur anareo an, sao dia misy misaboty ny live-tsika. Hitanareo ny tsy mampisaina anazy? Ao ambanin'ilay zavatra teneniko hoe villa anaky dimy an, coucou taty Sylviane. Ao ambanin'ilay hoe villa anaky dimy an, teneno ilay olona nanao publication an'ity hozy izy fa efa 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 tamin'izaho mbola tsy ministre aho nanana villa, nanana trano. Ny olona rehefa manao ohatran'izay kobokobon'ny marina dia milaza ny tsy anontaniana, mi-confirme izy amin'izay fotoana izay. Fa zany anefa afaka verifier-na any amin'ny top poste domaine hoe vola avy aiza koa no nahaizany nakany an'izay zavatra izay. Ka eto zany tonga dia tsisy resaka hoe za miaraka amin-dRakoto na miaraka amin-dRabe, za za rery. Za za rery. Za rery ary raha tsy lany tenisany ko maika fa hiaraka amin'ireny olona ireny. Tsy vao maika ambony ambany. Za rery ary efa mampitsambomboatra tenisany maka mpanao gazety, maka inona maka inona satria efa tsy zaka le marina teneniko. Zao a, zay tsy mazaka mizaka live mijery live aloha ka manao tena sy tenisany de tonga de hors de ma page, tonga de allez dégage. Fa za tsy karamainareo a, ka nareo nandidindidy anah am'ze tiako ato. Ataovy ao an-tsainareo zay. Un jour za hitantana fanjakana de hafa indray ny comportement-ko am'zay. Tsy ohatran'ny bulldozer aho misehoseho aminareo na mi-sous-estimer aminareo na mandeha manitsakitsaka ny lohanareo. Là c'est autre chose. Rehefa zahako indray no araka ny teny sy ny sary ataotaon-drareo any moa hoe hoe ny ny ino ty izy ny ministre mena ministre de la justice aho. Aleo za haka diplôme sandoka arany aloha am'izay fotoana izay de ministre de la justice aho. Fa za tsy ministre de la justice fa mba afaka manana connaissance hoe inona ny zavatra mety atao de inona ny zavatra tsy mety atao. Go tsika arany. Mikasika ny ultimatum nataony Gen Y tamin'iny nahafahana nandravana iny gouvernement 72 heures iny, Fanirisoa Kofalidaya sy teniny tao ambadiky reny nanakarama tany amin'ny Novotel. De eo zany tsisy hoe resaka avendranana ry Gen ZY. Fiainanareo mety efa voatototra ny vola sy ny voatototry ny lainga na voatototry ny je sais pas quoi, mety hoe nareo fa ho faty rapitso ngambany zanakareo tsinjovina Gen Z, fa nareo Gen Y mety efa possible efa tsy hanana espérance de vie ela be tsony. De zay aza amidy a mafia zay Gen Y. On dirait que j'ai déjà vu cette chose là. Ohatrany hoe efa azoko nofy ty zavatra ty. Coucou Bossous, coucou Elodie, donc coucou Kionja. Aleo nareo tonga de ataoko coucou de cœur cœur be bambaray ray zay mikasika ny Gen Z momba le ultimatum 72 heures iny. Voakarama ny Kofalidaya, voakarama ny Fanirisoa ary sy teny ary naka salle de conférence atao amin'ny Novotel zay efa plus de 1000 euros, 1000 euros. Anareo mipetraka moa de mijery ozy Soali Mosa ie, zay mihitsy le izy, nareo mipetraka de mijery satria tsisy idirako ary tsisy tsy za mokondohako Soali ny eto mokondohako za samy rery ny eto. Raha ohatra ka misy olona ko any ambadika any tsy efa tonga de bomba be tao, fa za rery mihorohoro izy menakavy mihorohoro satria za ny tompony la clé, za ny tompony la clé, fa tsy nitsindry ny tompony la clé, fa za aza manaonao vavana jolambavy. Rehefa mpitondra firenena de tsy manao vavana jolambavy, tsy mipasy eo Madagasikara vavana jolambavy. Damama ny tompony la clé fa tsy Fanirisoa Ernaivo. Malagasy ny tompony la clé, tsy vaky volo fa tsy Fanirisoa Ernaivo. Olona mitondra fanjakana tsy miteniteny n'importe quoi ohatran'izany zavatra zany. Androany aho manao tena, androany aho manao ty, androany aho miteny ratsy fa quand je suis au pouvoir tsy zany ny comportementko, ok? Zao ny fandehan'iny ultimatum iny ambarako anareo androany. Araka ny vaovao raisiko sy voarayako zay mihitsy vasoa eo mihitsy ry aina. Araka ny vaovao voarayako manaova démenti raha ohatra ka tsy marina ty zavatra ty, fa efa voafatotry ny mafia miaraka amin'ny Kofalidaya i colonel Michael, fa efa nandray vola tany amin'ny Abu Dhabi. Tsy haiko ny famaky anazy fa Abudhabi, dia efa manaiky fa i Fanirisoa no atao PM. Mila manohy ny bizina, mila tsy voasakasakana fa mila tohizana ny bizina. Zay ny fandehan'io zavatra io. Ka manaova démenti le Michael zany raha ohatra ka diso ty zavatra ty, fa efa nahazo vola tany amin'ny Abu comment ça, c'est quoi ça, Abu? Abu Dhabi. Abi. Abu Dhabi. Ah. Abu Dhabi, Abu Dhabi. Abu Dhabi. Abu Dhabi zay ry voavidy volany Abu Dhabi zay tsy mila vidiana vola ny firenenay. Amidio ny populationareo rehefa tsy ampy anareo ny volanareo fa hatramin'izay, fa tsy ny firenenay na ny vahoaka malagasy na dia amidimidinareo mba hitohizanareo ny bizina anareo. C'est pour cela le Fanirisoa Ernaivo miteny hoe za ny tompony la clé, satria efa fantany fa izy no ho tendrena premier ministre par rapport ny zavatra dialina nataondreo na alliance nataondreo tany. Karaha diso zay zavatra zay de avia manantona anah eto ataovy ny démenti rapitso de rapitso ihany. Havaizana lalako andreo anaranareo misy mame information za bien recoupé. Fa eo tsisy hoe aleo avoin proof, avoin proof. Ozy izy kala bulldozer fa iny tatatatata taty andafy taty, na manopa olona, na mandainga, na mandeha miditra amin'ny vie privée an'olona, na inona inona, tout ce qu'elle veut. Nataony taty de ozy izy hoe zavatra anankiray nge de efa afaka porofoana ny zavatra rehetrarehetra ataonareo, ozy izy hoe ao zay vidéo andry zay. Donc zavatra anankiray le raha andry Ankofalidaya zay aty aminany exemplaire-ny a, namadiandry amin'ny colonel Patrick nanamendrian'ny Kofalidaya ny fitoriana ny Ravatomanga tany Île Maurice a, de aty aminany copie an'izay a, de eo de efa matarana ny tiktakindry rehetrarehetra ahafantarana afaka manao manaprouve zavatra ataondry rehetrarehetra, ary efa mataona andry niketriketrika an'io zavatra io, fa ny exploitendry zay a taty andafy a anaraka andry foana. Fa zao mahay Andriamanitra kia, misy Andriamanitra la lolohavinao tapoloha zany Andriamanitra zany, fa tsy ataondry le indraindraindry le hoe mba matahorana Andriamanitra ary tahina. Za matahotra Andriamanitra plus que ndry ty la croix-ko ty ny a ny solony eto aminahy eto. Matahotra an'Andriamanitra plus que ndry ahako. Ny anahy volamena ny employeur-ko mipetrapetraka eny fa tena mbola tsy niraisiko akia, nefa volamena firy gramme ny be de be matevina no reny anaovandry ireny. Za matahotra an'Andriamanitra matoa mijoro eto. Fa tsy hoe fitenenandry an'Andriamanitra de inona midika nefa ndry avant avy niteny hoe na Jesosy ara tsy afaka hidéfier anahy, tsy afaka hi-intervenir anahy plutôt. Fa tsy hoe mandeha minono an'Andriamanitra ndry de amizay mino andry daholo ireo devoly kely azony tsy haiko na azony inona na azony inona ireo miporipory andry ireo tsy mahita ny zavatra ataondry. Zay mikasika an'iny Abu Dhabi iny. Donc a tsy ho gaga tsika raha izy ny PM eo a, fa efa zay zany. Fa raha ohatra ka tsy izy ny PM eo a, de tonga ny hafatra de faly zahay a, colonel Michael. Fa raha ohatra ka zay ny zavatra misy a, de confirmation ty zavatra ty zany fa marina le zavatra, de ho hitanareo tsara fa manomboka eo a, de tsy maintsy tatataty eto amizay satria tsy rariny loatra, tsy rariny loatra mikasika ny manao didiny be sandry eo an-tanànanay. Mbola tsy vitan'izany fa araka ny déclaration ny colonel Patrick ihany keo ianao a manavakavaka ianao ry colonel Michael, zay zavakavahanao, fantatro ny momba anao, fantatro ny momba anao, olona akaiky ny vadinao taloha no miresaka aminahy, fa ianao a tsy tantara vie privée anao eto ahako, fa en tant que anao mandainga amin'ny vahoaka malagasy ho avoakako izay zavatra izay plus tard. Henoy aho a, raha vao mbola manao be loha eo ianao tsy mihaino anahy amin'io resaka Fanirisoa Ernaivo sy Daya Kofali neveu anao lazainao neveu anao io, de miteny anao aho zay. Mpandainga amin'ny malagasy, tsy mendrika akoriny, mpandainga, zay fotsiny ny teniko anao, mpandainga ianao de zay fotsiny. Zay zavakavahanao merimerina merina io, izay no mahatonga anao manao Grand Sud ohatran'io. Olona hitondra malagasy ianao ko manavanavaka merina. Ianao merina ianao, merina ianao fa valovotaka. Karaha za anao, valovotaka Diego za, valovotaka Nosy Belleville. Za mahay mivolana Nosy Belleville, haiko fomba Nosy Belleville, intégré tany za. Karaha io ataonao. Fa ianao merina, anao nefa manavakavaka. Fotony ianao mila akafono reo baka Toliara reo. Fotony anareo fa tety araiky anareo ndraiky ry Siteny. Ka za tsy ataotaonareo adalàna anareo. Za ko ne nampiakatra anareo teo e. Ah, jereo daholo ny vidéo-ko ny tolona taty isan'andro isan'andro isaka mihetsika. Anisany za nampiakatra anao teo ry Michael. Mbola veriko indray. Front ray tsika ozy isika la Fanirisoa, za, ndry, Cynthia. Normal ne Cynthia raha nanao fihetsika ohatran'ireny tamin'ireny e. Satria tsy araka ny tokony izy le zavatra. Donc, ny tatatatata tamin'ny Facebook tato le Fanirisoa à l'époque tamin'izy mbola taty, na manopa olona, Na miteny ratsy olona, na manozon'olona, na miaccuse olona gratuitement, na miditra amin'ny vie privée an'olona, na manao zavatra tsy recoupé. Nataony daholo zany. Nataony daholo zany. Androany izy mitatatata fa hoe tsy mazaka zany zavatra zany, ka jusqu'à hoe andefoanana amin'ny Facebook any Madagasikara. Compte fake nareo amin'ny mameno ato e. Vao mipoitra ary le vidéo amin'ny Patrick, colonel Patrick iny, de ny compte fake nareo mamono afo ato. Aza mamomono afo a. 80% malagasy efa mahafantatra ny fikanareo. Za rery ara tsy laninareo a. Avoay konkoa le vola be fanampiana ny trabona, avoay haingakaingana any amin'izy ny vola be manerana ny nosy, manerana ny firenena nanampy be dia be iny, any amin'izy iny, avoay le vola. Be dia be ny fianarana mbola tsisy tafo, be dia be ny fianarana école-mpanjakana mbola tsy mianatra ny ankizy. Sa tianareo tsy hanao bac ny any an-tanina, tsy hanao examen mpanjakana ny any Tamatave? Tsisy rarahinareo le mpianatra mihitsy zany. Tsisy rarahinareo mihitsy zany an'le olona ny Tamatavy. Style nandeha tany fotsiny nareo, naka hery sy ny sisa, fa tsy nametraky nareo na tafo ray ary. Tsy ela be tsika fa za reraka avy niasa a, reraka avy niasa. Fa resaka fomba fampiakarana grade. Fa de iza loatra nareo ao amin'ny lehibe amin'ny fitsarana ao mampiakatra grade gratuit ny olona manana inculpation anankidimy sy manana gadra 3 ans d'emprisonnement ferme, de nefa na mampiakarinareo tonga de premier grade? Fa iza loatra nareo? Fa de inona zavatra mahazo anareo? Olona anankiray a manao any tsy manao tsinontsinona ny vahoaka malagasy, trois efa presque 30 millions vahoaka malagasy manitsaka tampon-doha no ataonareo an'izany zavatra izany. Annulenareo a matoa izy nesorina maha-mpitsara anazy, misy dikany. Fa iza loatra nareo lehibe amin'ny mpitsara ao manao an'izany toetra zany? Fa maninona zahay nataonareo an'izany? Solo tenan'ireo vahoaka be dia be, 468, presque 500 vues a io, 21h15 en France, 23h à Madagasikara. Solo tenan'ireo a reny ary ve ny ataony de mendrika ministra izy ny olona? Tsy mendrika, tsy mendrika mihitsy, tsy mila andreny tsika. Momba an'le procureur Narindra ndry, ry procureur Narindra, mitandremo ndry raha ohatra koa ndry mbola te hitazona maha procureur ndry, mpanaraka anazy à gauche à droite, olon-dRavatomanga mody manenjika an-dRavatomanga, nefa autotourony Rafanirisoa, olon-dRavatomanga daholo, ary olon-dRavatomanga daholo ireo lazaina fa 60% andapa reo, satria efa niady Ravatomanga sy Rajoelina, de olon Ravatomanga mivadika tamin'ny Rajoelina ireo, ry Lanto Rakotomanga ary Tinoko Robertson, riza riza reny. Semblant fotsiny mody miteny hoe andeha hanenjika an-dRavatomanga angalana ny fonareo ry malagasy, fa tsy zay le izy. Mbola ao anatin'izay zavatra teneniko izay ny preuve hoe inona, ahoana le conteneur, ray conteneur arme, ray conteneur an-dRavatomanga. Ary ireo influenceur rehetrarehetra ireo voakarama daholo ireo. Hitanareo, milamina be le influenceur. Olom-bitsy ohatr'ireny mandeha misitsitosto, olom-bitsy influenceur, olom-bitsy. Maninona ireny zao no raharahanareo? Fa maninona le olona raha mba jerenareo le vahoaka malagasy mahantra mitovitovy ny crédit anareo fotsiny ny alain'ireny, de nareo anie de sondriana ery mody ampimemezina kely, nefa miafara amin'ny resaka publicité le izy. Nareo anie sady efa voan'ny méga mijery an'ireny a, mbola mijery ny publicité an'ireny. Ankoatran'le mpivente en ligne zany hoe mivarotra lamba reny, mba hoe oui, mba mitsena mivente en ligne. Fa sady efa voakarama handetika an'le Madagasikara ohatran'izao le influenceur a. Arahanareo koa amin'le vola kely méga tokony vidanana biscuit na vidanana voanjo na tsy fantatro. Resaka firenena zany ange re olona important zany, fa aza ataonareo kilalao e. Fa inona zany no lovain'le taranakareo? Ankoatran'ireo izay tsy niteraka zany. Nga izy ity vitany hoe aa zay aloha hiasa fa ny asanay ihany mamelona anay. Aa tsy vitan'izany zavatra zany ohatran'izany fotsiny izy ity fa zay koa ne aty mba miasa ny asanay mamelona anay e. Nefa le fanjakana aty tena mijery be anay, tena hoe zao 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 ny atao. Aiza ve ko ao anatin'ny inflation iny zao zay inefatra sa indimy niakatra ny karamanay a. Azonareo? Nitaiza zaza voalohany taty an-dafy za 8 à 10 euros tam'izay de l'heure. Zao efa 20 euros de l'heure, 17 euros de l'heure net. Imagine. Efa vola be zany. Efa tsy haiko intsony firy pourcent de tsy ny fiakaran'izany karama ty zany. Zany, nen'olona zao zany. Le fomba fampiakarana grade aloha tena ohatrany hoe mampime be, ary tao anatin'le 8 taona nanaovana exilé taty a, de efa tara ilay fanaovana recours teo amin'ny CSM. Tara be nanaovana recours, de efa taotry ny voasazy io Fanirisoa io. Rehefa tara fanaovana recours, ohatry ny aty an-dafy ianao a, ameny délai 2 mois ianao anaovana recours na anaovana appel, ça dépend any aferanao. Rehefa tsy vita ao anatin'iny 2 mois iny ny fanaovanao recours na appel, de efa c'est mort, resy d'office ianao zay. Ary taiza moa io Fanirisoa io nandritry ny 8 taona? A? Taiza io Fanirisoa io nandritry ny 8 taona? Nefa didiny voaka efa tamin'ny 2022 izy teo. Raha tsy diso aho. 17 iny izy teo, mois de février 2026 izy nefa vao nanao recours. Sa iny izy teo iny? Efa tara be, efa 8 ans passé. Donc tsara dalàna ny fanafoanana ny décision a suspension et radiation du corps de la magistrature. Tsara dalàna, tsy ara-dalàna. Avereno amin'ny place ny inculpation ny olona io, ry CSM. Ry CSM zany ve mamoaka le didy? Avereno amin'ny place-ny. Avereno amin'ny place-ny a ny sazony io vehivavy io, mila migadra io vehivavy io. De toute façon tsy namita ny gadrany izy, tsy nanao nininona izy. Fa tonga de niakatra teo amin'io ma ministre anazy io. Za moa tamin'izay mbola veriko ihany fa tena tsisy zavatra fantatro eo ambonin'ny tany. Fa de iny tsika menakavy niaraka voafitaka teto daholo a. Mody melainga tsara lahatra teo daholo hoe zao de zao de afaka zao de afaka zao afaka. Non, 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 non. Tsy possible zany. Ka zay le mampirehareha anazy hoe zany tompony lakile, le fitenina bordel. Zay tompo, zay mampirehareha anazy hoe zany tompony lakile. Ry mpamono afo a, aza mamomono afo a. Aza mamomono afo kely aty aminahy aty tenisany. Androany za miteny eto a. Rehefa avy eo za fa mahazo dossier be dia be ao ambadika ao. Niteny za hoe iza ny boss-ny Kofalidaya. Eto androany manambara anareo a, Kofalidaya karazana mpiasa. Fa mpiasa efa milliardaire, efa anatin'ny mafia. Fa iza no boss-ny Kofalidaya? Kofalidaya miaraka manao trafika aferana tanin'olona ao Tamatave ao a, miaraka tamin'ny Mojijy. Io Mojijy io efa any La Réunion io rangahy io a. Fa ny zanany Stéphane Kamisy no mandovana azy, mpandravarava tanin'olona ao Tamatave ao. Io ny boss-ny Kofalidaya azahoany miliara koa irakirahana manao an'izao afera rehetrarehetra ao. Ary Fanirisoa no manasa ny loton'ireo io a mba hadio. Avereniko indray. I Mojijy Kamisa no lovainy Stéphane Kamisy, mandravarava tanin'olona ao Tamatave ao. Tsisy tsy mahay an'izany ao, midira MP aminahy ianareo a. Tompon-tany ravaravany Kamisy zanaky. I Stéphane Kamisy zanaky Kamisy Mojijy miaraka amin'ny mafia Kofalidaya io ny patron Kofalidaya, akoatrandry miaraka amin'ny tompony Océan Trade, akoatrandry miaraka amin'ny tompondry Océan Trade, ry izy ty ry i Akbar Ali, ry Mustafa Irji, ry Jayas, miaraka akoatrin'ireny. Za eto ny any midécortique anareo a de zay. Za tsy raha mijery anareo mafia zay za. Zay tsy amasiniko feky mafia anareo zay. Nareo koa Jesosy nakaty, za manambara anareo. Tsisy andro anareo afaty za, tsisy andro anareo avita sambotro za. C'est ça, c'est la vérité. C'est pas comme le vôtre hoe mody atao fotsiny milanjalanja baiboly e, mpiandry e, patati patata e. Non. Za tsy mandeha za tsy fandemena saina an'Andriamanitrako. Za tsy mandeha masaina amin'ity zavatrako ty na kely arany. Tsy mandeha masaina, mandeha masaina manino moa tsy mi-convaincre olona amin'ny resaka Andriamanitrako, amin'ny Andriamanitrako. Ary ny zavatra ataoko eto a, anarena voara amin'Andriamanitrako fa izy fotsiny mi-protéger anahy. Za tsy matahotra anareo mafia zany e. Za koa plus que mafia anareo aho. Tsy manam-bola fotsiny aho fa za plus que mafia. Fa za fotsiny tsy manam-bola. Efa nitenenin'ny olona mahay anahy atao anaty commentaire atao ange zany e. Tsy mahay antahina marina nareo. Tahina zany olona tsotra, olona mandefitra, lazaina fa naiva, lazaina fa dindery na tsy haiko tsisy diplôme et tout et tout, fa andramony e de zahao e. Fa ohatran'izao le fandehany akia. Ohatr'izao ataoko zao. Raha ohatra nahay mipetraka, tsy nanao nininona na tsy ni-dévoiler ny secret-ako, tsy ni-divulguer ny info personnel-ako, de nangina na tsy nanala baraka anahy tamin'ireny live voalohany indrindra krismasy ireny. Hoe lazaina fa mpandainga aho, lazaina fa tsy manana preuve ny tranon'olona any Nosy Be za. Mbola tsy namoaka ny information personnelle antsika satria ny antsika efa mandeha judiciaire aty a France, de aloha ny judiciaire nanao anazy. Makà fotsiny avocat anaky 5 na 6 na 7 na 8 fa mavesavesatra izy ao. Mavesabesatra izy ao. Za plus que mafia ako. Mafia amin'ny fahatsarana. Mafia araka ny fahamarinana. Fa tsy hoe anio tahina hitabataba eto ka rehefa un jour tahina mahazo place de ohatry ny ataondry koa jamais kia. Jamais. Tonga de miala ny karana. Rehefa te hiara-hiasa amin'ny gasy ny karana, mila manaja. Manaja. Zay tsy mila volana karana, ohatry ny ataonareo io. Ohatrinona ny tomobile, ny vidin'ny tomobile ny Fanirisoa io? 120 000 euros vidin'ny tomobilany. 120 000 euros ny tomobilany. Taovy an-tsainareo zany hoe au bout de 2 mois izy teo amin'ny pouvoir io nahazo tomobile 120 000 euros. Nahazo villa dimy, mille multimilliardaire. De atao fois saison ana Rajoelina ary izy zany 4 mois zany efa zay ny harenany. Tsy ho lasan'olona ambongadiny Madagasikara tsika. Qu'est-ce qui se passe? Parce que j'ai entendu quelqu'un. De quoi? Ouais, tu souffles fort, tu souffles fort. Non, je respire. Ouais. Merci beaucoup Jacob. Tonga de ataovy mahita mihitsy zany Luc Mars zany. Tsisy raharahintsika an'ireny. 500 vues nefa andro efa 23 heures na Madagasikara. Marary loha ato mihitsy ireny. Ankoatry ny afera Raissa any amin'ny Raissa ny temo nina amin'ny vavolombelona rehetra tao Anjojay Raissa any am-pigadrana any a. Atao isolé tanteraka satria any amin'ny Raissa daholo ny marina rehetrarehetra. De mbola ampangaina indray Raissa fa hoe aa le resaka demande d'asile an-dRaissa tao amin'ny consulat iny no ny tsy tiavana an-dRaissa ka nitoriana anazy. Ankoatran'le hoe nanao misandoka andraikitra. Inona ihany ny tena inculpation an'le olona e? Le dossier tenena hoe le dossier ki alefaso aty fa zany ny antony anagadrana indria. Tsy azonareo ny dossier. Tsy azonareo ny dossier. Efa niteny Raissa fa na maty any am-pigadrana raha de maty miaraka amiko any ny dossier. Zany mauvaise foi ankala Fanirisoa sy Dayako Faly ary Kamisy raha ohatra tsy hainareo zany. Zay ataonareo aty aminahy aty ny compte fake-nareo a. Za aloha ny hatreto a. De miteny aminareo mpanaraka anahy ato sy olona tia tanindrazana ohatra anahy. Fa za tena tsy maintsy hi-secouer andreo ato foana aho. Raha vao tsy miheno eo io colonel Michael io a. De eto indray tsika mahita anazy. Fa zay aloha zany ny deal andreo. Ka raha ohatra ireo ka manakambarana misy démenti de asaivo miteny indray le kala Fanirisoa rahampitso. Hatreto aloha za mbola tsy mivily amin'ny ligne-ko mihitsy. Hoe namadika tolona kala Fanirisoa, sasana madio a, tanaty machine à laver mafia rehetrarehetra sy Kofali Daya a, preuve-n'izany a, tao amin'ny TV5 Monde a. Nefa efa mpanaporofo Maître Hanitra sy Pierre i Razana Pierre de iza izy iny? Hoe nanao trafic d'or a. Any daholo ny porofo rehetrarehetra plus ny any amin'ny Raissa. Fa de fanasana lamba maloto zany ny fitsarana re olona. Fanasana lamba maloto, fanasana heloka de madio. Na izy arany a. Lasa madio nefa ny olona nanana heloka anaky dimy lasa madio. Sady juge izy, ministre izy, no mandidy izy, mandidy ny rehetrarehetra. Iza no tsy hanaiky ny zavatra teneniny ao? Iza zany no tsy hanaiky ao amin'ny ny CSM ao? Vao izy miteny hoe avoay io didy io marina. Non, il s'inquiète pas, mon fils. Est-ce que tu t'inquiètes pour moi? De quoi? Parce qu'il m'a dit que tu t'inquiètes. Non? Non, il a dit non. Donc, zay mikasika an'izay zavatra zay. Fanontaniana mipetraka amin'ny colonel Mika. Montre an'iza le montre anao? Valio kely azafady. Montre avy aiza? V8 n'iza le hoentinao? V8 n'iza? An'iza? Valio. Zay daholo ny tao anatin'le déclaration tamin'ny maraina iny. Ajanona hatreo ny fitenitenenana anao merina fantany fitenitenenana anao anay merimerina. Raha hitondra firenena zany tsy mila manao manavakavaka ohatran'izany. De toute façon ianao a tsy atandroy ianao fa ianao merina. Na tianao na tsy tianao. Lehibe tany fotsiny ianao de hody hoe zany. Ireo zanako ireo zao no azo lazaina fa hoe sakalava. Satria ny dadan'ireo a sakalava, metisy sakalava vazaha, arabo. Zanako ireo zany 25% merina sakalava. Fa tsy hoe ianao a valy vodaka tany a Tuliara de miteny fa ianao a Tuliara. Fa zay aza ataotaonao avakavahanao an'izany zay. Farany a, alohan'ny farany. Inona ny itehirizanareo le conteneur anaky enina ao Iavoloha? Ny eny ianao araka ny sio resako fa mbola tsy niteny le olona aloha fa mbola niteny izy hoe aza tenena fa teneniko ihany satria tsy maintsy tenenina. Ny eny ianao tamin'le conteneur anaky telon'olona le nisy an'le nisy an'le sigara. Nisy an'le panneau solaire, nisy an'le moto électrique, fa le sigara moa zany tsy fantatro, fa le panneau solaire sy électrique zay ny teneninao fa hoe ho averina aminareo ny conteneur anareo. Araba soa, araba tsara zany raha miverina le izy, avereny koa le izy e, satria tsy anareo e. De nieninareo zany, donc nareo zany zao a mila meno antahina foana hoe aniza le V8, aniza le montre, de ahoana le resaka vola tany amin'ny Abu Dhabi a, hoe ampiakarana amin'ny Fanirisoa PM, fa amizay mitony aferanareo mandeha Dubai. Zay aiza atao an'izany a? Zay aiza atao an'izany a? Zay aiza atao an'izany a? Zany nampiakarana anareo teo a, ka nanasorana ny Rajoelina. Zay aiza atao an'izany a? Ie, jereko le MP. Donc resaka foko ajanony. Tsy fidiny anay Malagasy manana 22 ethnie. Fa ajanony resaka foko. Za Merina fa za nanambady Sakalava. Fa ajanony resaka foko. Ary victime an'izany za sy ny zanako tao Anosy Be Hellville. Victime raciale. Amin'ny resaka famille ambady. Donc haiko tsara mi-jouer an'izany hoe ajanony izany resaka fokofoko tainareo zany. Le Fanirisoa ty zany de manao didiny be sandry fotsiny. Fa indrika ino izy? Tsipindina kely ohatran'izao ndry de mipitika ary. Olona di ndry nge zao tsy ndry nge am'izao sady tsy kitay ndry tsy vary maina am'izao e. Miandry andry tendrena PM fotsiny ndry raha ohatra ka. Fa eo tsisy hanaiky an'izany re olona. Tsy manaiky an'izany tsika raha iny ny PM eo. Bordel total angamba ao Madagasikara ao. Jereo ary izy ministre de la justice nilazana du tribunal. Nefa zao naimbitana ary nitaraina hoe ao amin'ny tribunal mbola be ny kolikoly. Hein, ka maika efa PM, tsy ho bordelika aho. Tsisy hanaiky an'izany eo a. Sy ny alainareo vao mivoaka io fa indraindray za miasa be de tsy manao Facebook mihitsy fa sy ny alainareo ahako raha vao mivoaka io. Fa za voalohany hanohatra an'io eto indray koa, ohatry ny nanoharako an'io, nampivorovoro an'ireo ohatran'io io. Voilà, zay zavatra voakasika androany zany a, momba an'iny a, resaka Mojijy iny, papan'i Kamisy Stéphane, Mojijy Kamisy, papan'i Stéphane Kamisy no patron-n'ny Kofalidaya, resaka fanakarana fanampiakarana grade premier grade an'i Kalafanirsoa Heriniavo nefa tsy nanao n'inona tsy nanao n'inona fa exilé taty andafy nandritry ny 8 taona. Asa na inona zany ny tokony tanjon'le ao amin'le lehibe amin'ny fitsarana ao. En plus tara be nanao recours teo amin'ny CSM, tara be, efa tsy tokony manan-kery zany zavatra zany, fa noho izy sady ministre aloha de sady juge izy amin'izao a, de mivoaka zany le izy a, annulé daholo ny inculpation, tsisy manaiky an'izany eo. Procureur Narindra mitandriny ndry fa tsy hoe za juge na za magistrat de ndry anao ambony lalàna, non, volanay manakarama na juge na manakarama rehefa fonction publique de vola malagasy no manakarama anareo, non, dikan'izay non. Personne au-dessus de la loi. Ok? Personne au-dessus de la loi. Na juge io, na izy io, na izy, na président de la république io. Tsy hitanareo nga any amin'ny pays an'olona hafa ireny? Ministre raha tonga de raisina vizina vozon'akanjo ny tonga de arodany any ataony manina angany ny gadra any. Fa eo tsisy hoe za juge na za zao na za magistrat na za magistrat de hoe ambony lalàna. Non. Rehefa be corruption sy be afera maizina de iharan'ny lalàna. Afaka tsaraina n'iza n'iza. Mazava amindry zay ry kalanarindra. Efa namelagy anandry tamin'ireny resaka Ambomalaza reny tamin'ireny fotoana ireny. Raha tadidindry tsara. Ataoko ndry, on ne se connaît pas. Mais ataoko ndry. Tsy mila jaina ny olona manalika vahoaka. Rehefa tsy mana rehefa manalika vahoaka dia tsy mila jaina. Mazava angamba izay. Zay mikasika an'iny zavatra iny a. Rahampitso indray tsika maninona ity izy? Mijery zavatra hafa. Mijery zavatra hafa fa mino aho fa nareo tongava daholo nareo ao Tamatave a, izy nareo a no victime ny resaka tany nataony i Stéphane Camille. Zay nataon'ny dadany tany aloha tany a, nataony Mojijy Kamisy. Mitongava MP aminahy. Tena za mihitsy ny ry Vero a, lakolosy mopera de ohatr'izany foana nefa ny vavavavany taty moa mba tadidin'i Vero reny. Reny ny zavatra nataony taty de tonga de ivadihany tsotra izao fotsiny rehefa eo amin'ilay place izy. Izy indray mandeha manasa lamba maloton'ilay mafia satria matim-bola, matin-karena, matim-boninahitra ary enga anie ka izy koa ho faty hiaraka amin'ireny any rehetrarehetra ireny raha izay no tadiaviny fa tsy ny vahoaka malagasy no andeha ataony ohatran'izao. Za aloha de tsy hanaiky hatramin'ny farany e! Trahison be haute trahison be zany mamadika tolona izany akia! Marina e! Za tsy hanaiky an'izany hatramin'ny farany ahako. Aza mieritreritra anah hoe za dondrona na za zao, non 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 non! Tsisy dondrona eto. Olona afaka dondrona ndry a, ireo olona mpanaraka ndry mbola ao am page ndry ireo isaka miteny sy ireo olona kely mampalahelo kely tsy mahafantatra ny ampitsony sy ny sakafo hohaniny sy ny viliany ireny. Alefa madame Fanirisoa a! Alefa zao a! Avy eny, karamaina manko izy ireny de normal be satria tsy manana de profiter-na ny faiblesse ilay olona de karamaina ireny. Ireny anie tsy hamena tsiny ange ireny compte fake ireny e! Nenahy ireny bloquer-ko fotsiny rehefa tratrako de any sinon ignorer-ko any fotsiny tsotra izao. Ça n'a rien d'importance a! Fa zay le izy. Loza ho an'ny firenena hozy izy le noble. Tena loza ho an'ny firenena. Ka zay an, samy tsika mieritreritra. Ho anareo zay mbola tena hoe jamba tanteraka dia samy mieritreritra hoe tomobilin'ny Kala Fanirisoa fotsiny 120 000 euros. 120 000 euros. Moa ve misy an'izany karama izany ao amin'ny fitsarana par mois? Ohatrinona ny karama mpitsara iray ao amin'ny ministra anankiray ao amin'ny fitsarana? Ataovy elana ny charge-ny. Tsy mihinan-kanina izany, tsy mividy serviette izany rehefa règle, tsy mividy culotte izany. Tsy mividy lokomena izy izany. Sa eto amin'ny fanjakana koa ny lokomena sy ny beauté sy ireny manao soin de visage du visage ireny. Eto amin'ny fanjakana koa slipony sy ny akanjony. Eto amin'ny fanjakana ny rano sotroiny. Tsy manana charge zany izy dia hahavidy tôbila au bout de 2 mois 120 000 euros. Zay ny zavatra misy a. Ny irariako fotsiny tsy enga anie ndry mba tsy ho voasambo-belona. Fa ny irariako fotsiny mihidy ny frontière un jour dia ho samborina velona ndry a. Dia ndry araka ilay teny ndry taty andafy ireny hoe asiana vehivavy an'izay any Antsefa dia asiana ndry any Antsefa. Dia Rolly averina any Antanimora. Satria za koa hanao plainte mikasika an'iny any Madagasikara. Ny intimidation azoko rehetrarehetra koa mitambatra amin-dry Fanirisoa miampy ny plainte-n'izay olona nanaovan-dry an'izay hatramin'izay hatramin'izay. Reny olona ataon-dry mihinan'ny fatiny teo amin'ny parking reny, reny olona ataon-dry sehoan-dry milay rehetrarehetra ireny. Fa eto tsisy anaovanareo loham-body izany eto e. Rehefa mitady loham-body dia atao loham-body koa izany. Kanefa izay tsy nitazaina an'izany dia tsy hainay izany loham-body izany. Fa ny anay ny Andriamanitra anay dia endrasanay foana. Anaisotra ny zavatra rehetrarehetra manoloana ny zavatra ataondreo. Mina andana hoa minina amin'ireo lohan'ny ankohonandrireo ndry aloha raha ohatra ka tena hoe diso ny zavatra teneninay eto. Rasandry satria preuve rehetrarehetra efa misy. Araka ny tendreo hoe preuve iray dia afaka efa hanenjehana olona anankiray. Dia indry izay nanao signature ny plainte atao amin'ny Ravatomanga tokony ataony colonel Patrick nomendriany Kofalidaya. Kofalidaya izay tsy nandia hatramin'ny troisième akory, cinquième angambany. Ozy Raissa. Normal be konkoa aloha le intelligence andry, ohatra misy fetrany ihany intelligence andry a. Satria normal be ko olona tsy nandia fianarana ve no mi-conseiller andry, resa-bola fotsiny le izy de resaka vody. Zay fa bonne nuit daholo nareo fa atory aho fa mbola hiasa maraina, de rahampitso indray tsika eto a, de mirary soa, misaotra betsaka tonga maro be na de efa alina be minuit ary zao. De miandry a famalin'ireo io indray eo rehefa avy eo hoe inona indray ny hamalin'ireo. Fa prouveko anareo aloha zavatra teneniko rehetrarehetra ireny de reny valin-dreny daholo a. De reny efa hitanareo eto reny daholo. Azonareo? Zay fa mirary soa antsika rehetrarehetra de tahian'Andriamanitra daholo a. Raiso zay tokony ho raisina, tsy mila tsikera zavatra tsisy dikany a, tsy mikasika ny firenena fa raha na ohatra na sila kohaka ary metimety mbola ohatrany hoe ho hitanareo tsikeraina de aza jerena fa rehefa raharaha mikasika ny firenena de io foana aloha.